ame telo taona izy nigadra tany an-tranon maizina satria nidina an-dalambe a rehefa nangataka amin'ny fialan'ny filoham-pirenena zay nanao didijadona mandritra fotoana ela dia ankehitriny izy mahafantatra tsara hoe zany didijadona zany tsy azo ekena ary tsy afaka ataonao forcé ny vahoaka malagasy hoe aha iny a mba hahafahanareo miala amin'ny krizinareo tya dia forcena hoe mbola toetsaina le nasoroantsika teo ihany no anisany dia hitantana amin'ny tany sy ny fanjakana io problema io zany a dia io ny problema maboto ahina dia hoe maninona io filoham-pirenena zay efa tsy mety nataony teto amintsika teto mbola izy indray no atao chef de mouvance ankehitriny raha ohatra olona namany mpiara-miasa aminy no atao chef de mouvance arabasoa arabasara dia vonona mihitsy ny tenanay hoe azo ekeny zany fa hoe izy no atao chef de mouvance raha tsy hoan'ny hoavintsika malagasy zany tokoklasy tokovavy tsara fatatsika satria maninona mampititra ao anatin'ny kolotsainantsika zany hoe ny tsy maty manota dia manana rariny eto madagasikara zany ihany koa midika fa ny gaboraraka ny fitondrana tsy mendrika dia azo ekena eto madagasikara ary ny olom-bofidy amin'ny hoavy na filoham-pirenena io na be ny tanàna io na chef de région io na lehibe fokontany io ka hanao fanampaham-pahefana ka hanao ridrojadona dia ohatra ny manana rariny izy satria mety misy foa na accord hafa any na accord de maputo na accord de kenya na accord de n'importe quoi andeha hosiny aviny eo a aha efa mazava fa tsy afaka mondy aty io io filoham-pirenena taloha io zany midika hoe inona ekenzareo zany fa hoe tenina manahirana mampody azy aty ary manahirana mampititra anazy anatin'la transition zany midika hoe ekeny zany amin'ny lafiny anakiray fa tsy mety ny nataony fa rehefa tsy mety ny nataony dia aza atao chef de mouvance izy dia miroso soma tsara eo a tsisy olana mampoto io ihany a dia mampisy olana goavana eo anivon'ny fitsarana satria misy olona gadraina satria mahazo baiko le mpisara de gadraina dia miditra poza ro taona telo taona dia ndre moso ihany fahinimbolana dia tafavoaka avy eo dia aa tsy zavatra nataony a relaxé au bénéfice de tout misy olona indray hita zao fa nanao zavatra tsy mety jerena fotony dia sasany jere posiny sasany mody atao hoe aa voasazy izy kanefany afaka fotoana fo dia mena amin'izy ity tokolasy tokovavy manahirana zany ary ny hoavin'ny firenena malagasy mihitsy ny voatoana amin'izany ary mbola misy zavatra hafa ihany koa resaka ataontsika hoe soatoavina zay anisany zavatra hiarovana indrindra dia ny fihavanina sy ny firaisakina rehefa anatin'izao fotoana izao a misy olona anisan'ny niady hiaro antsika ary ray aman-dreny andraindraintsika mahiarovana amin'ny tsy fanajana ny soatoavina sy ny sisa anatin'ny fito taona kanefa ny rehefa avy eo no ny antony maro samihafa dia tsy fantatra fa ohatra ny miraisy kombakomba amin'ilay nanao ratsy teto amin'ny tasy ny fanjakana nisy lesoka kely teo amin'ny fifandraisany madagasikara sy anyvelany io anyvelany io na dia firenena fotsiny ary io a dia zavatra anankiray zay fa tsy vitan'la firenena fa hoe ao indrindrandrindra la organisme internationaux zany hoe ao ny union européenne ao ny union africaine ao ny oif ao ny sadeka ao ihany koa ny nations unies sy ny banque mondiale sy ny sisa misy olana ka zako dia anisan'ny tendry efa misy roa herinandro hoe tsy mety ny fifandraisantsika ary tsy mety ny asantsika amin'ny lafiny io fa andao asiana ekipa solida zay hitsangana ary iaro ny vahoaka malagasy tsy miresaka politika io a tsy miresaka hoe ahoana ny toeranyity ato ve atao premier ministre sa tsy atao premier ministre za koa iny tena hitako mandreraka be reny zavatra ireny fa ijoro fotsiny ho an'ny vahoaka malagasy satria ny oela ihany le zany sosokevitra zany raha zana tamin'ny plasiny zareo koa aloha dia ohatraohatra n'izay ihany natsira zany adiny roa manangana an'izany ary amevy mission izy anatin'ireo ohatra hoe dimy ambe folo andro na roapolo andro mahala mission manokana hoe inona ny andeha ataonareo zao ny mission anareo madagasikara miezanareo mba tsy azo sanction fantatrareo moa fa le guinée équatori le guinée conakry nanao coup d'état tamin'ny mois de décembre capitaine nefany a ny teny izy tany new york dia nahazo fitenenana le ministrany a fa izy tsy nakany fa le ministra nahazo fitenenana
Nintsika flohan'ny asa ty tsy nasoizy zay sy tokony misy task force diplomatique parallèle mijoro hiaro antsika manakavy fa sisidirany hoe politique politicienne. Ary zany aingenambe zany a ary ny action zany azo atao anatina fotoana foy. Fa mila manana mandat reo olona reo hoe mandat andeha hiresaka any amin'ny parlement européen. Madama, mampalahelo any hoe raha mijery ianao androany hoe inona moa ny hevitry ny Union européenne momba antsika, de mijery ianao de ozy izy hoe anatina résolution zay naraisiny tamin'ny 7 May 2009 ny Andry Rajoel sy ny Maramelo izy nanao coup d'état satria Andriamatoa Ravalomanana saika namaritra tany tamin'ny Daeo. Zay fotsiny tsy miresaka izy hoe nandritra ny 7 taona de nijaly ny vahoaka malagasy noho ny zaosososo. Tsy miresaka izy hoe nisy olona maty maro tamin'ny 2 soarivo. Tsy miresaka izy hoe nisy olona maty maro tamin'ny 6 soarivo. Tsy niresaka izy hoe betsaka ny fanaparapahefana sy ny sisa sy ny sisa. Zany midika fa misy lesoka teo amin'ny fifandraisantsika amin'ireo olo ireo. Tsika hoe raha tsy atao a io accord de Maputo tsy azo reconnaissance internationale tsika lainky zany toko lasa toko vavy. Raha tsy vita ny fifidianana tsy mahazo reconnaissance internationale tsika. Averiko indray mandeha. Raha tsy vita ny fifidianana tsy mahazo reconnaissance internationale tsika. Dikan'izany nafaiky fahatelo raha tsy vita ny processus électoral de miverina amina hoe mandroso amin'ny ordre constitutionnel vaovao itsika dia tsy mana reconnaissance, tsy mahazo reconnaissance manerana zao tontolo zao. De ana ndray zao manontany tokony hoe fifidianana foana zany ny azahoantsika reconnaissance fa tsy hoe ny fanekena ny tisharta ty fanekenany misarta io a mba tsy ahozahoana ohatra hoe sanction grave noho ny efa misy ankehitriny ka nefany a efa manana sanction tsika zao efa grave zao efa ataontsika hoe tsika zany na hoe suspendu amin'ny SADC zany hoe miato koa ngambany amin'ny Union africaine fa tsika kosa tsy miato any amin'ny ONU satria ny filoha tetezamita de voantso nakany de azo zany hoe resabola io a tsy amen'ny tetezamita ny accord de crédit ngezabe zany fa kosa misy le projet reny zao misy programme routier pour financer ny Union européenne na pont any aminay any Tomasany de mbro sara ny asa ny vola mbola mandeha ary reny efa décaissement fataloha reny a mandeha fa misy le zava-baovao zany tsy ho isy mandritra ny fotoana nytetezamity ity mazava loatra zany. Fa rehefa ho avy kosa ny fifidianana de eo mety misy olana hoe a tsy tafiditrana ny budget de eo tsika miara-miasa ka zany ny antinaovana hoe ny fifidianana kosa de aza taotao foana. Zany hoe tsy maintsy iarahantsika amin'ireo groupe international ireo ny fifidianana amin'izay tsika mahazo vola avy any Union européenne na ONU fanampiana mba ahazo fifidianana mangarahara.